izay ny makasika aniny mampalahelo ihany koa nitranga tahaka ireny ny lafomba vaovao tanteraka kosa indray hisy ny fanesorana ireo mponina mipetraka amin'ny tany maromaro ny ministeran'ny fambolena araka ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny governemanta ny talata lasa teo manoloana izay fanapahan-kevitra izay dia nanambara kosa ny vaomiera mpanadihady momba ny fananan-tany eo anivo ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita fa tsy tokony fanesorana faobe no ho tanterahana ravakara andre manalina mamra samoely tapaka tamin'ny filan-kevitry ny governemanta ny talata teo fa isorina eto amin'ny tany ministeran'ny fambolena eto Nanisana ireo mponina voalaza mampiasa amin'ny fomba tsy ara-dalàna ny tany hisy arak'izany ny mpitandro filaminana isahana ny fanatanterahana izany isany antota taratasy efa nodinihan'ny vaomiera misana ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany eo anivon'ny CST sy ny vaomiera mpanadihady momba ny fananan-tany ny makasika ity tamin'ny-panjakana eto Nanisanity ka efa nisy ny fanantoana teo amin'ny ministra fambolena izay nahafahana namaritra ireo ampahana olona efa nanajary ny tany mahery ny 20 taona tsy fanesorana faobe ny tokony tanterahana ary tokony mbola hisy fampiresahana amin'ny ministera tompony andraikitra hoy ity vaomiera ity ka misy mipetraka ao Nanisana olona efa 20 taonany ary efa nanao fangatahana tany amin'ny domaine fa saingy noho io fanapahana teny anivo filan-kevitry ny ministra ioa dia nahato aloha nyfanomezana tamin'ny-panjakana afektea tamina ministera fa nisy kosa aloha tateoriana nititrakery iny fotsiny ka raha misy fanapahana tany anivo ny governemanta hoe isokony olona eo a dia tsy maintsy mbola izy vaomiera mpanadihady eo aloha hoe iza la tena efa mipetraka elabe teo ary nanaraka nangataka nanamainty milaly sy nanelingelona ny asana atao ministera fa nisy kosa la olona tateoriana zay tao anatin'ny tapabolana roa volana ray volana nampametra-panontaniany ity vaomiera atao anivon'ny CST ity ny fahitana fa misy tamin'ny-panjakana any ministeran'ny fambolena ihany koa izay namity ny seima tamin'ny orinasa karana iray eto Nanisana ihany izay efa nangatahany vaomiera mpanadihady ny viny amerenana azy amin'ny fanjakana mba hahafahany ireo tokantrano anjatony efa nanajary ny toerana ampiasa azy saingy tsy nisy valiny avy amin'ny governemanta izany atreto lasanakarana teratany vahiny io tany io ary vao afako maly izay midina teny fa tsy haiko fifefeny azo ny tany tsara-dalàna satria tamin'ny-panjakana nomenany semady un franc de namidy semady amina miliara aminy tsy misy fanapaha-kevitra tany amin'ny governemanta hoe itsory amin'ireo karanam-pandaravahino io tany io fa mion vahoaka no marian'ny filohany ity vaomiera misana fanajariana ny tany sy ny fananan-tany eo anivon'ny CST ity fa indroa miantaona no tsy tonga namaly ny antso ny CST amin'ny fanatanterahana tatitra eo anivon'ity andro-panjakany ity ny governemanta kanefa dia tafiditra feno ao anatin'ny lahadinika efa nandrasan'ny vaomiera ny makasika ireto tamin'ny-panjakana ireto